Arahanao izao. Tantara nosoratan'i Rasolofohery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny ony. Alain. Ony mamy. Mpandray feo. Antonio Rasamuelson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Ô ry Filipo a! Ahoana razanany a? Efa herintaona sy tapany anie izay nipetrahantsika taty Antananarivo e! Efa tapitra namidintsika daholo ny tanintsika tany ambanivohitra na an-tsaha na an-tanàna. Ka isika anefa ity tsy manam-bola. Ny hofan-tranon'olona tsy maintsy hahaloa izao rahampitso. Ianao anefa ity marary. Ee. Jereo anie ity ianao toa mihamahia andro aman'alina e! Tena tsy hitako intsony ity ramatoa izay atao a! Ka na ny vary arotsaka koa ary anie ao tsy misy intsony e! Izao no atao hevitra e! Andao amidy daholo ireo vilia sy sotro ary vilany ireo. Amidy mora any e! Dia ny vola azo avy amin'ireo no ataontsika sakafo aloha. Ka tsy aleo ve amidy any daholo koa ireo akanjontsika ireo e? Dia andao hody any ambanivohitra. Dia ahoana izany ny hofan-tranon'olona? Aa, tsy misy mahaloa an'izany intsony eo ry Lipo a! Ianao mijanona ato aloha vetivety, dia za mandeha mitsoriaka mivarotra an'ireo entana ireo sady miantsena. Dia rahampitso vao maraina be tsika maka taxi-brousse etsy Mahazo, tonga dia lasa. Raikitra ary izany e! Ary aza ela ianao fa tena noana be koa ange aho izany e! Tsy ela aho e! Vetivety fotsiny Lipo a! Lasa? Eny ary e! Nanenenako lany niakatra taty a! Izao ny fananako rehetra tapitra lafo daholo. Menatra fa tsy hitako izay atao. Tsy maintsy mody any an-tanindrazana. Za zany maharary ahy daholo ny vanin-taolako rehetra. Mila tsy hahatsangana intsony aho. Ny hivantanana any an-tanàna koa nefa izao tsy hay na manahoana na manahoana. Tena antitra aty vao nenaditrako. Neniko marina e! Aiza ny tany alehako? Ny tena loza ity dia mety hipitsika amiko razanany. Enga anie ka tsy hanao an'izany izy. Angamba ho very aho. Iza no hikarakara ahy eo intsony? Ny tanimbariko efa lafo daholo. Menatra, menatra aho ry razako raha zao no nanaraka ny tenin'ingahy Fara tsy ohatran'izao mihitsy. Ary mba nanahoana marina ary izay ilay Naivo kely ihany e? Aza hitako ka naninona naninona any iny. Mifona amin'lah letsy ry Naivo kely a! Eh! Raha mba hendry aho zao lesy mihoatra an'izay mbola natanjaka. Zaho ty reraka sady latsain'ilay tatouage amin'ny tenako. Tsy nampoiziko ho toy izao ny fiainako. Tena menatra anao zay Pasitera. Tena tsy te hijery anao akory aho. I Lenaivo Zephine zao no naniraka anay nakaty ko. Mifona re zay Pasitera. Mamelà re ny helokay e. Mifona mihitsy zay Pasitera o. Ny tena tsara aloha an. Dia tsy mbola tara velively mihitsy ny fifonanareo. Za manokana dia mamela ny helokareo. Ah, misaotra re Pasitera. Misaotra tompoko. Aa, henoy aloha ny teniko e. Ary tsy mitana alahelo aminareo velively mihitsy aho. Eny tompoko. Tadidinareo tsara angamba ilay za tonga nitsidika anareo iny a. Tadidinareo? Aa, azafady Oh, Pasitera kare zay, fa tsy omeko savate triple intsony ianao e. Avelao re ny lasa homba ny lasa Pasitera. Ny tena marina, tsy hoe hiady aminareo no atondiako tany, fa saika hoe hitaona anareo hivavaka anie za e. Raha za manokana aloha Pasitera, tena nanenina tamin'ny ditrako aho, marina e. Aza ilaozanao aho razanany na dia nanenina aza ianao a. Heloko raha mandao anao aho Radona a. Efa nanome toky anao anie aho fa hiara-dalana aminao e. Aa, zao e. Eny tompoko. Ianareo moa reto an, tonga aty amiko. Ny tena tsara anefa dia ny miverina amin'Andriamanitra indray. Ka mbola mandray anay ve izy Pasitera? Izany hoe. Henoy tsara aloha. Nareo roa dia efa samy mpandray fanasan'ny Tompo. Ie. Ka tsara dia manasa anareo ny fiangonana ho tonga mivavaka amin'ny lahady izao. Ny hoe hivavaka aloha dia ho avy izahay e. Ie, ho avy mihitsy izay. Tsara be izany. Fa zao ange Pasitera e. Ahoana izay? Ny ho enti-manana amin'izany izao no tena hanahirana anay ko. Marina mihitsy izany Pasitera. Ka raha azonao atao re dia mba vonjeo vola kely ihany aloha izay dia amin'ny fandraisana pension izany averinay raha ohatra ka mba mety. Eny e, tsy maninona izany ka. Omeko 2000 ariary nareo aloha mba ho ataonareo sakafo dia amin'ny lahady izany nareo tonga. Misaotra Pasitera. Dia eo ihany koa ny tokony hanaovana tolo-tanana ho anareo ao am-piangonana. Ka hitanareo, rehefa mirava iny ny fiangonana dia mipetraka eo ambanin'ny trano avo nareo dia mandray izay fon'ny olona. Mety aminareo? Ahoana izany reniny a? Ah, eny e, dia mbola mamerina fisaorana be da be aminao re izahay Pasitera. Aa, raha za aloha dia tsinontsinona akory aho, fa Andriamanitra no tokony hisaoranareo satria Izy no Mpamonjy. Tena marina izany Pasitera. Manomboka izao dia hiverina hivavaka ary hibebaka hanarina ny fahadisoanay izahay. Tena tsara dia tsara mihitsy izany. Fa ny momba anareo reto aloha no tiako asiana dinika kely raha ohatra ka mety aminareo ka. Ny amin'ny ahoana moa izay Pasitera? Eny hoa. Izao no izy ry izy roa a. Eny tompoko. Tena heloka eo anatrehan'Andriamanitra mantsy ny fanaovana tokantrano maso, ka raha ny tokony ho izy a, dia tokony hanapa-kevitra nareo hiroso amin'ny raharaham-panambadiana. Marina izany. Ny tena atahorako mafy koa anie sao hilaozan'i Clotilde amin'izao andro harivako izao aho e. Tena very ako ho aiza ny tany alehako aminao Aza Pasitera. matahotra ianao ry Lipy fa tsy hanary anao aho a! Vonona ny hifampitantana aminao aho amin'ny andro kely sisa iainantsika. Ee, mahafinaritra izany ka. Dia misaotra anareo aho nitodika tamin'Andriamanitra indray izany, ary vonona amin'izay resadresaka niresahako teo izay hoe hanatanteraka ny raharahanareo. Dia misaotra indrindra re Pasitera. Aleo aloha izay nga hangata-dalana fa amin'ny lahady izany ko. Aa, aoka aloha kely ka. Aa, mbola misy inona indray? Efa masaka anie vomanga ao e! Sady misy ronono koa nandrahoin-dramatoa. Andray! Tena androany indray aho izany vao mba hihinana an'izany ko efa henoko teo ihany ny fofony fa tsy sahy niteny aho. Ianao koa izany. Aa, aleo antsoko ramatoa. O ramatoa! Eto amin'izay ilay vomanga dia asivo ronono e! O razanany a! Ahoana re ry Lipo a? Ohatran'ny maina be izany hoa ny tranon-toakako e! Omeo kely amin'le 20 teo aloha handeha miena azy kely. Sao maty eo ary raha diso maina loatra eo io ko. Ka na izaho aza anie ry Lipo izany ohatran'ny mahatsiaro kely a! Ohatran'ny mangidihidy tenda mihitsy miresaka aminao izany. Ka zao, andao ary revena toaka gasy etsy amin'ny Razily aloha iny vola iny e! Dia amin'ilay vola tany amin'ny dadapasy ve ianao koa lozanao mihanahana indray? Fa atao kelikely ihany a! Dia laniana haingana sao misy mahita eo ka mahasosotra. Marina izany. Ody Razily a! Anaovy gaga ny ampela mainty raika e! Dia foza orana folo. Iny itelomana azy. Dia asivo godasse roa azafady. Ary mamakana be zany Rasily a! Tony angamba tena avy any Ambodivoara mihitsy. Tena milay zany toaka izany ry Lipo a! Ary ohatran'ny sitrana daholo le nanaintaina tamin'ny vatako amin'le gagany a! Tairo rangahy ty a! Dia andao asiana pela mainty raika indray e! Dia mba tsy mihinam-bary intsony rahariva fa tonga dia midôdô. Sa tsy mety? Za aloha efa voky an'le vomanga sy ronono be dia be tao amin'ny pasitera e! Aa, dia raikitra izany ny revy e! Mba ampio foza orana 20 azafady ry Zily a! Tonga rangahy dia resahan'ny pasitera dia atao amin'ny sabotsy ny mariazintsika. Marina mihitsy izany rangahy ty a! Efa sodonany kely aloha ry Lipo a! Tonga dia kôzintsika mihitsy izy hoe ataovy tsara tso-drano be mihitsy fa zay efa te hivady a! Efa hatramin'ny ela mihitsy dia raikitra izany e! Rehefa avy mirevy eto izany isika dia atao aloha hiverina any pasitera mihitsy dia kôzina amin'izay izy. Ô ry Lipo a! Asio apela mainty raika hoa ty dia avy eo mankany amin'i Dadapasy. Dia asio foza orana 20. Ela be ilay izy. Tsy aleo ve mandeha amin'izay sa ahoana e? Ka andraso aloha mivady e. Zay le tsy reveko aminareo. Hatramin'izay niaraka ihany dia zao vao hoe efa atao ve koa ratsy. Ka ohatran'ny tena pelaka be anie ianao zany e. Tsy quoi io neny a. Ndao e. Natolotra anao teo. Tantara nosoratan'i Rasolofohery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny Ony. Alain. Onimana. Mpandray feo. Antonio Rasamuelson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Rahampitso ny tohiny.